Ny anarako a Raharivelo Henintsoa. Ny anarako a Razafimametrarivo Andriatrinidy. Ie, ny anarako a Randrianarimalala Naisa Deborah. Ny anarako Rakotonirina Onisoa. Ny anarako feno Mahaliana Tenena Toavindrana Jeanne. Nomenjanahary Fanirisoa Nekena Fitia. Hetsika na teny mety anisan'ny nandratra ahy teny anivon'ny manodidina misy ahy dia ny haikeliko, izany hoe considerer-n'ny olona hoe ny olona kely dia malemilemy tsy afaka manao zavatra na koa antsoin'ny zareo hoe mince pizza tsy ampy sakafo. Dia miteny zareo hoe sady efa ngita volo aho no mbola matevina be koa ilay volo. Ny fihetsika na ny teny nandratrana nataon'ny manodidina, ohatra hoe se fotsy kely, se ve rehefa tanin'ny masoandro tsy tsy lasa mivadika menamena be, ohatrohatr'izany. Hoe se lasa ngeza be, manino se raha manao sport kely, se zao misakafo be, na se zao matanjaka be satria se mivoaka. Tamin'ny toboko dia hoe ny ny volon'ise tsotra be tsy mety randrana tsy mety atao curly fa afatra dia avoaka foana. Ohatra hoe milalao eo izao dia ahiliky ny olona hoe mainty, atositosiky ny olona satria hoe tsy tsy mitovy loko amin-dry zareo fa hafa loko mihitsy. Ia, raha ny hevitro manokana dia mampiseho ny mampiavaka ahy eny anivon'ny fiarahamonina ary atao hitan'ny zareo fa ilaina aho ary ilain'ny zareo amin'ny zavatra rehetra izay ataony. Fier foana aho satria tsotra ny voloko dia io no mahatsara anah matoa io nomen'Andriamanitra anah. Ny hevitro an, ny tokony atao manoloana an'izany fijery manodidina izany an, dia manentana ny olona tsy tokony hanao teny mandratra sy ny sy fihetsika tsy mety amin'ny ny volon-koditra na ny ny toe-bolo sy ny sisa. Raha ny hevitro an, dia tsy tsy ataony atteindre grave aloha ilay miteny amin'ny fiarahamonina voalohany indrindra, dia avela zareo aloha miteny dia raha ohatra hoe tena tsy zakany dia manatona zareo moramora miteny hoe tsy mety ilay mifampiteniteny. Ny tokony hatao manoloana an'izany fomba fijery ny manodidina izany dia mila mampiseho foana hoe tsara se dia ilaina koa se fa tsy hoe vao may ketraka sy kivy. Tsara aho sady tiako na izao aza ny habeko. Tsara aho sady tiako na izao ary ny habeko. Tsara aho na tsotra ny volo na ngita ny volo. Zany mihitsy e! Kanto aho na fotsy na mainty. Manja aho sady mahay aho manan-talenta misaotra an-dRay. Tsy misy ny endrika idealy. Tokana aho, tsara aho, tahaka ilay vary ahy. Indrindra apetraky ny fiarahamonina ny fampitana endrika idealy izay tsy misy akory. Afaka miaina amin'ny maha izao ahy aho. Matokisa ny tenan'i se fa idealy amin'i Jesosy e.